Yomnivovoni tu ekarina kusaini dina povatarna andwanti ni mnibrao ni banki raisampirinina yetu Madagasikara yeti anus ni tatu chafara ni kaske ni fivuara ni tu ekarina yetu Madagasikara tu zirisi kenina ni fanedidina zoweti ni Claudia Rasulson. Ratuka rufeng telu sanzatu ni arkarena fobian Madagascar tamtona telu mbe fulsuru arivu dena atacha efacha fengru sanzatu izan ni tona fito mbe fulsuru arivu arstumbanana atacha dimi sanzatu ni tona valo mbe fulsuru arivu rantacha isek ni enbulan izenato ni bankiresa pirinina anjuani. Ratuka na itana fivwarana nseetra saniaf densedra ulana kusa ni famblena. Vokatry ny loza voajanahary ohatra dia ny 20% ny vokabary teto an-toerana. Ny fiakaran'ny vidiny lavany kosa dia nampitombo ny volanitra tamin'ny alalan'ny fandranana entana ary nahafahan'ny banky Fouibe anana tahirina vola vahiny mihoatra noho ny tombana natao. Teboka telo lehibe no nivoatra tao anatin'ny tatra raha ny fanamariana nety ny mpahetoekarena eo anivon'ny banky Fouibe. Voalohany ny tsara ny fitombon'ny arkarena tao anatin'ny taona dimy taona teo ho izay. Ny hevitra faharoa indray dia hoe na dia nisy an'izay fitombon'ny arkarena izay arany a dia tsy voasaratsara tamin'ny olona rehetrarehetra le izy, indrindraindrindra zany ny olona miasa any ambany vohatra amin'ny tontolo ambany vohatra sy ny fambolena. Ny ena ny arkarena ho an'ny zareo dia noho izay dia tsy dia tsapany zareo loatra ny vokatsoa azo avy amin'ny fitombon'ny arkarena. Dia ny hevitra fahatelo naseho teo izany dia hoe ny fampiasana ny nouvelle technologie dia afaka manampy amin'ny resaka inclusion financière izay afaka manampy koa izay amin'ny resaka hoe ahafahan'ny olona rehetra misitraka ny vokatsoa avy amin'ny fitombofy arkarena fa tsy hoe izay akory no fomba tokana atongavana amin'izay tanjona izay fa anisany mandray anjara amin'ny resaka croissance inclusive. Voatiela kory no nankatoavin'ny banky raisam-pirenena ny tetika asantsoana hoe inclusion financière raha ny fanamariana nety ny solotenan'ny banky raisam-pirenena eto Madagasikara. Il y a en fait un projet qui a été approuvé récemment, un projet qui s'appelle Inclusion financière, de 45 millions de dollars, qui est en partenariat avec la Banque centrale et avec le ministère des Finances, qui cherche à soutenir la mise en œuvre de cette stratégie d'inclusion financière. Mitetna dimambiva pulta pisa dollara izan tetka saizan, ariaranam ni bank fuibes ni ministera ni ftatanambul. Uamrena ni faafani urna samadinka si salatsalan mijambul, amin'ny alalan'ny fantarana ny antsoina hoe garantie partielle de portefeuille. Ho an'ireo tokantrano kosa dia ampiroboroboana ny fampiasana ny service mobile na ny fandefasana sy fandraisana vola amin'ny alalan'ny finday.